ahoana marina? Tena mitsinjo vahoaka ve ny mpitondra? Roa taona mahery izay no niarahan'ny vahoaka malagasy ny aina tamin'ny arovava sy ny aroorina. Roa taona ihany koa no niatrehana ny adim-piainana mafy vokatry ny aretina koronavirus. Tenire etseroa ny hoe krizy ny firenena. Marary ny vilanin'ny vahoaka satria zara famihinana ny isan-tokantrano manampitrotraka ny fitaintanana amin'ny aretina izay mihamafy sy tena mparitaka amin'izao fotoana izao. Adiny fiainana, adiny aretina. Tena mitsinjo ny vahoaka amin'ireo ady atrehan'ireo ve ireo mpitondra sa mikatsaka ny tombontsoa manokana? Amina firenena iray dia ny filoham-pirenena no miaro ny vahoaka sy ny ainy. Izany hoe andraikitry ny filoham-pirenena io. Tena mahavita io andraikiny io ve ny filoham-pirenena? Raha ireo antotanisa izay mivoaka isan'andro no jerena dia tsy mitsahatra miakatra aloha treto ireo olona izay mitondra ny tsimokaretina eto amintsika. Iarahandrehetra mahalala nefa fa nitakaitra izay napetraky ny fihibohana vokatry ny aretina tamin'ny taondasa aza mbola mitondra fangiry filiana ho anisan-tokantrano amin'izao fotoana izao. Ity no teny nataon'ny filoham-pirenena tamin'ny fahatelo ny volana aprily 2023 ity. Miditra ao anatin'ny état d'urgence sanitaire na amehana ara-pahasalamana ny manerana ny tanin'ny repoblika ny Madagasikara isika mandritra ny 5 andro manomboka androany. Mazava ny nambarany teo. Miditra ao anatin'ny amehana ara-pahasalamana isika nanomboka tamin'io daty io. Zava-dehibe tokoa izany saingy tena arak'izany tokoa ve no zava-misy sy fomba fiasa apetraka ny mpitondra? Nitsikaritra mantsy amin'ity resaka amehana ara-pahasalamana ity dia zary lasa fanararaotan'ny mpitondra isehoana ara-politika ny fahoriana izay mahazo ny vahoaka malagasy io. Tsarontsika tsara angamba eritaona tahaka izao dia nizara ny fanomezana tety sy teroa Andriamatoa Andriniriana Rajoelina. Ny tany Tomasina aza dia nasiana soratra mihitsy ilay ambulansa izay natolotra ampiasaina mandritra izany. Miseho indray ankehitriny fomba fanao ny filoham-pirenena sy ny mpomba azy io. Aparitaka mafy sy ahely amin'ny haino manjery izay manoana ny fitondrana efa nanampivahoaka tety sy teroa Andriamatoa Andriniriana Rajoelina mivady. Midika ve izany fa tsy manambola ny fanjakana ka amin'ny anaran'ny tena sy ny ankohonan'ny filoham-pirenena no manampivahoaka? Sa ve olana amin'ny filoham-pirenena ankehitriny io no ilazany fa volam-panjakana na fanjakana malagasy no manampivahoaka? Na dia misy mantsy ny osoka sy ny alatra natongavany teo amin'ny fitondrana dia nandefitra ny mpanao politika sy ny mpomba azy ireo ka nanaiky fa ekena izao fitondrana izao ary andao atao hoe mamim-bahoaka. Raha io fihetsika io anefa dia midika mazava fa tsy mahatoky tena ny filoham-pirenena ka tsy maintsy amin'ny anaran'ny tena manokana no anolorany fanampiana. Ny olona iray rehefa lasa filoham-pirenena dia raim-piai ny vahoaka malagasy rehetra. Mifanipaka amin'izany anefa no mahazo ny vahoaka malagasy. Feno ny hôpitaly noho ny aretina. Miakatra ny vidim-panafody. Mitazapotsiny ny mpitondra. Fafantatry ny mpitondra ireo ve fa hoe krizy ny vahoaka? Hoy mantsy ny solombavam-bahoaka raha avy nanao fanadihadiana momba izany hoe tsy misy fitsinjovana an'le vahoaka. Aka ohatra anankiray raha ny mania be sisy zany fanafody araka ny teniko teny ilaina dia raha namidy 14,400 ariary eny anivon'ny ofisinina tamin'iny andro vitsivitsy lasy izay zay no ivarotan'ireo mpanjara azy dia tereniny any amin'ireo le mpanafatra andray amina vidiny 14,825 ireo mpanjara ireo. Eo mampametra mpanontaniana ao anatin'ny fotoana ny ameny isika ao anatin'ny atao hoe état d'urgence. Inona ny fepetra, inona ny andraikitra tokony raisi ny tononoko voalohany ministeran'ny fahasalamana, ny faharoa ny ministeran'ny varotra, ny fahatelo ny filohan'ny repoblika izay ny décrété ny état d'urgence. Inona ny andraikitra raisinareo manoloana an'izany? Dia mipetraka ny fanontaniana hoe
fantatr'ireo ministera izay voakasika tokoa ve ny fisiny izany fa midangana sy efa vitsy ireo fanafody eny amin'ireo ivotoeram-pivarotana izany. Raha vidim-panafody sy oksigena no manahirana ireo marary eny anivon'ireny hôpitaly ireny dia toanaina no omeny ny filoham-pirenena. Fa ahoana marina? Dia hoy ny solombavam-bahoaka hoe: valalanina saina mahita fa ny filohan'ny repoblika mivady dia manolotra karazana toanaina ho an'ireo marary. Eo vao samy mandeha daholo ny kommantara rehefa avy eo hoe fangamo afaka mihinana an'iny le marary. Ny tiako tenenina anareo dia tsotra, ino ny taratra ilay toetra n'ilay atao hoe président repoblika? Efa toetra mihitsy io raiky tapisaka ao anaty. Efa hatramin'izay zany ny tsapany filohan'ny repoblika hoe inona moa ilay zavatra mahazo an'la olona, dia inona marary azy, dia inona no ilainy. Tsy fantan'izany ary tsy fantan'ny olona eo akaiky azy ihany koa, namanao mody gisa ny eo akaikiny, mody mitapy, mody mangana, zay itenenantsika azy. Fa tsy mampafantatra an'la filoha hoe ity. Za tsy dia hiteny hoe ny olona eo akaiky azy no tsy matsapa an'izany, fa amiko dia la filoham-pirenena mihitsy no tsy matsapa hoe inona kay marary ny vahoaka malagasy io androany, inona kay ny ilain'ny vahoaka malagasy io androany, ary inona ny tokony atolotra azy. Aiza koa olona tratra ny forma grave, olona any amin'ny hôpitaly, chocolat ve nomenao azy, yaourt? Zay tsy fantatra akory hoe nanome an'izany ve ny eo ampitsabo hoe azo ny atao ny mihinana an'io. Tena mahamenatra tokoa. Tsy fahaizana ve sa tsy fahalalana? Raha mpitondra tena mitsinjo ny ain'ny vahoaka no mitondra ny firenentsika dia mahatsapa tsara ireo filan'ny vahoaka malagasy ankatoky ny fiparitahany valanaretina izao. Aiza ho aiza moa ilay vaksiny izay lazaina fa ho afarana sy ho ampidirina? Iarahantsika mahita tsara ny vaovao izay miparitaka fa tsy maintsy mahavita vaksiny koronavirusa ny olona iray izay vao afaka mandray ireo firenena sasany any ivelany amin'izao fotoana izao. Dia mipetraka ny fanontaniana hoe izany ve no mahatonga ireo manankatao miazakazaka manao vaksiny any ivelany? Dia anao ahoana ny vahoaka madinika izay tsy afaka miala eto an-tanindrazana? Ity mantsy no tatitra izay navoaky ny Transparency International. Raha ny vokatra ny resahana izany a dia eo amin'ny 57 isanjato ny olona nanontaniana no manaiky ny ampidirana ny vaksiny fanefitra amin'ny COVID-19 eto Madagasikara. 57 isanjato. 57 isanjato ny olona kosa no maniry atao vaksiny amin'ny miady amin'ny COVID-19 izany. Ary ny ankamaroan'ny mpamaly a dia nilaza fa tokony ho maimaim-poana io vaksiny io. Izany hoe ny governemanta na ny mpiara-miombina andoka aminy a ny mandony sarany. Na izany na tsy izany ary nefa nametraka fanontaniana ihany izay hoe raha toa ka andoavam-bola ilay vaksiny dia mety ohatrinona no sarany zakan'ny olona izany. Dia raha jerena ny salan'isa dia 13,781 ariary no vidiny. Mety hoe zakan'ny olona izany araka ny nambaran'ny olona. Izay no etahitan'ny vahoaka. Ekena fa ilaina ny fanohanana ara-tsakafo avy amin'ny fanjakana. Saingy ny tokony ho maika aloha dia ny fiarovana ny ain'ny vahoaka tahaka ny zava-misy any ivelany ireny. Saingy ny eto amintsika moa dia ny fisehosehoana politika aloha izay vao ny ain'ny vahoaka. Fa ahoana marina e? Ahoana marina e?